Miarahaba antsika rehetra izay manaraka ny fandaharana Zarahay Mahasoa, fandaharana izay fampizarana ny mahasoa ho fanasoavana ny mpiarabelona sy ny mpiaramonina. Dr. Jean-Luc Ravelormisy no manolotra ny fandaharantsika ary ny fandaharana androany izany dia fandaharana laharana fahatelo, fahavalon'ny volana aogositra taona 2024. Be dia be ny manoratra aty amiko mametraka fanontaniana, dia nanapa-kevitra izany fa ny fandaharantsika androany dia natao hamaliana ny fanontaniana avy amintsika rehetra. Ny fomba hanaovantsika azy izany dia tsy ho tononoko eto ny anarana fa kosa ny fiandohan'ny anarana sy ny fanampiranarana ihany no tononoko, dia raha ohatra ianao izany izay olona izay dia fantatrao an'ilay fanontaniana. Ilay izy moa izany vakiko eto avokoa satria mahasoa ny rehetrarehetra amin'izay tsisy sahirana ihany koa mamaly ny fanontaniana rehetra izay alefantsika. Tsorona lova dia be ilay fanontaniana ary tsy araka ilay izy ny hamaly azy fa dia tsy maintsy hojerena fomba hafa hanatanterahana azy ity, satria ity fandaharantsika ity izany dia fandaharana voakarina amin'ny fahalalam-po sy ny fahalalan'ny fotoana ananana. Ka tsorona fa tsy araka daholy ny zavatra rehetrarehetra fa dia atao izany izay vita, ka ialantsiny ny amin'ireo fanontaniana izay mbola tsy voavaly sy ny fahailan'ny fotoana amaliana azy. Ny zavatra ataontsika arak'izay hoe fizarana izay mahasoa dia ny fotoana eo ampelatanana no tsinjaraina ahafahana manao izany. Izay ary ny ela fa dia roso avy hatrany isika. Ny lohahevitra be mpanontany indrindra dia izao: fanontaniana betsaka mpametraka. Tsy voatanisako eto izavy no nametraka azy fa avy dia fitiniko ilay fanontaniana, dia izao hoe: azonao omena roa ahitana vatsim-pianarana ve tompoko? Betsaka izany no azo omena amin'ny roa io fa santionany ihany no lazaiko eto. Mampiasa ny fiteny frantsay izany le roa omeko eto fa manaraka indray manome ny roa ho an'ny mampiasa ny fiteny anglisy. Mazava ho azy izany fa mila aterineto ianao na miditra amin'ny sibera hijerena an'ilay rohy. Azonao ovaovana ny teny ampiasaina ao amin'ilay tranokala hitadiavana an'ilay fatsim-pianarana arakaraka ny zavatra tadiavinao. Ohatra izany hoe azonao atao manao hoe mpianatra avy any Afrika na hoe mpianatra avy any Madagasikara raha ohatra ka misy safidy fametrahana ny anaran'ny firenena, na hoe mpianatra vahiny, na ilay lalam-piofanana tiana arahina. Fa ny tena tsy maintsy apetraka ao dia hoe mpianatra, tsy maintsy lazainao hoe avy aiza ny fiavianao, fa raha voataonao fotsiny hoe vatsim-pianarana ilay izy dia mifangaro amin'ny vatsim-pianarana omeny ilay firenena ny teratany ao aminy, dia lasa voafitaka ianao amin'izay. Fa mila petraka tsara mihitsy hoe mpianatra avy any Madagasikara na afrikana na mpianatra vahiny rehefa manao an'ilay fikaroana isika. Misy maromaro izany izy reto apetrantsika ao amin'ny Facebook page ilay izy rehefa harivariva indray koa, satria amin'ny ray maraina ty Etazonia zao manomana ny tia oronam-peo tia, ka raha voavidy dia andeha tory aloha ialana tsiny raha ohatra ka tsy vita vetrany ilay izy. Misy izany roy na tranokala mitondra ny anarana hoe Mina Fito, MINA laharana fito. Misy ihany koa vatsim-pianarana manokana ho an'izay te hianatra any Kanada, dia misy ny vatsim-pianarana ho an'izay te hianatra any Suisse, dia misy ihany koa vatsim-pianarana fomba fitadiavana daholo izany ireo fitadiavana vatsim-pianarana ho an'ny mpianatra afrikana manokana. Io izany zao dia hoe bourse etude africain.info, na misy koa ny antsoina hoe bourse d'étude net, bourse étude net. Ireo izany santionany fa tsy ho voarainareo an-tsoratra io amin'ny radio satria lafa be ilay izy. Fa arak'izay lazaiko izay anjerenareo fotsiny ao amin'ny tarem-boky asa ho an'ny Madagasikara sy ny tarem-boky pejy asa ho an'ny Madagasikara sy ny tarem-boky pejy Zarahay Mahasoa, na miditra ao amin'ny groupe Zarahay Mahasoa ihany koa ianareo ahitanareo andreo tsipirian'ny lisitra ireo. Fantaina faharoa dia avy amin'Andriamatoa mitondra ny anarana AR. Manaona Dr. Jean-Luc, mangataka mba ho raisinareo namana, manana zanaka mianatra tany Maurice fa ny antotena.
ny VBTS ny fianarana vitany, izany hoe roa taona tany izy a, dia mitovy amin'ny premier cycle teny Ankatso. Inona ny vatsim-pianarana mety aminy a? Misaotra mialoha tompoko. Ilay fantena voalohany zany de hoe afaka mandray namana ve ako? Tsy afaka mandray namana intsony ny tenako amin'ny Facebook amin'ilay hoe vatsim-pianarana nivenany fa efa feno. Dimy arivo moa zany namana, dia efa mihoatra an'izay aza mangataka ao. Fa azonao atao tsara kosa ny miditra amin'ny fitsipohan'ny Facebook page antsoina hoe Zarahay Mahasoa. Zarahay Mahasoa groupe izy io, dia mazava ho azy any fa ho raisiko namana soamantsara ianao raha mangataka ao. Isika rehetra izay te efa indray na ho namako izany dia aleo miditra amin'ilay pejy Facebook page antsoina hoe Zarahay Mahasoa, satria izay no afaka andraisako olona fa ilay fatsim-pianarana ny ivelany a efa feno an'isa. Ny fantaina faharoa dia hoe inona ny vatsim-pianarana mety amin'ilay zanako a izay nianatra tany Maurice a? Fanontaniana no apetrako hoe inona ny lalam-piofanana tiany atao a, de fiteninona ny tiany ampiasaina ianarana, teny frantsay ve sa anglisy sa hafa, raha tsy voavaly ireo an tsy hitako izay anampiana anao fa dia miala tsindrina. Isika izany rehefa minoritra ty amiko ka manontany hoe mba metraka fanteo mba mivatsim-pianarana, dia mila lazainareo ilay lalam-piofanana, dia mila lazainareo ny teny ampiasaina, mila lazainareo ihany koa hoe taona fahafiry hoe aka lisansa ve sa maîtrise ve sa doctorat. Fantaina manaraka avy amin'ny ilay olona hoe RV a, toy izao ny fanontaniny: bonjour, mba tia fantatra an'ity Zarahay ity azafady a, efa namahakely za dia mba misy aiko kely ihany a, fa mba mila fanazavana misimisy kokoa fa mahaliana anahy ilay izy a, na dia mamaky fotsiny aza za. Valiny a ny Zarahay Mahasoa dia pejy ifampisaranan'izay mahasoa sy mampandroso. Izay zany pejy Facebook io. Dia natao iresahana momba ny fomba ahitana sy azona vatsim-pianarana ilay izy a, ho resahana ihany koa ny oriana ny fombafomba tsy mbola mitetika asa tiana atao. Fa hatramin'izao aloha izany dia mbola vatsim-pianarana no resahana. Dia jereo matetika io a, fa ao izany no ametrahako ny toromarika rehetra momba ny paikady a, na fomba ahitana vatsim-pianarana ho an'izay te hianatra ny ivelany, na koa vatsim-pianarana eto an-toerana any Madagasikara. Fantaina manaraka dia avy amin'ilay olona manana ny anarana hoe FA. Ny fantaina dia manahoana doktera, ao moa ilay atao inona moa no atao azafady a raha te ho kompetitiva ilay dosiako? Afaka alefa ao amin'ny azeta radio ilay valiny a, na eo tiany koa. Misaotra mialoha tompoko. Ny valiny izany dia izao a, ny tena mety aloha a dia lazao a ny lalam-piofanana tianao arahana sy ny firenena tianao ianarana, na koa ny anjery manontolo tianao andehafasana ny fangatahana. Dia ataontsika ohatra ny fangatahanao. Mio azy zany izay tsy prianzay dia ataontsika ohatra ilay izy a, azavaiko eto amin'ny radio. Lazao ihany koa ny diplôma tianao ho azo. Amin'izay a mazava kokoa ny zavatra mila atao. Lazao ihany avokoa izany ny mombamombanao a, ka mety anampy amin'ny fantsotrafetana ilay fangatahana. Izany hoe rehefa azoko tao zany tsy priany ilainy mombamombanao dia ataoko ilay izy. Fa izay mamora azy amin'izay zany a, misy modely tsara mihitsy anazavako hoe raha zao ny fangatahanao zany dia zao no azotsika atao a, ahatonga an'ilay izy ho mifaninana ho mendrika kokoa noho ny mpangataka hafa. Fantaniana indray avy amin'ny olona mitondra ny anarana hoe LTR. Salama tompoko, izaho dia mpianatra maniry hianatra any Kanada, efa manana lisansy amin'ny resaka fampianarana teny anglisy aho a, so dia afaka manampy ahy ianao azafady? Misy roa ve afaka hidirako? Tiako fantatra koa hoe ahoana ny atao azahoana ilay borsa, mitady oniversite ve aloha, dia avy eo ahoana indray a sa ahoana ny atao a? Misaotra tompoko. Valiny a, efa nazavaintsika tamin'ny fanofanana ity resaka ity fa averina eto ilay izy. Voalohany aloha mba hahafahako manampy tsara anao a, dia lazao ahy a misimisy kokoa ilay maîtrise tianao atao. Io izany lazaintsika hoe raha ohatra izany no anao maîtrise na doctorat na anao lisansy, dia inona ilay tena tianao ianarana? Satria ilay olona ity izao miresaka hoe anglisy izany ozy no ampianariny. Ny fanontaniako dia izao, izy ny efa manana lisansa ka ao amin'ilay anglisy ny be dia be ny zavatra azo ianarany. Misy ny hoe ampianatra anglisy fotsiny, misy ny hoe ampianatra literatiora, misy ampianatra sivilizasiona, misy mampianatra, misy koa ilay antsoina linguistika, na misy koa ny anglisy ampiasaina amin'ny fifandraisana, misy koa hoe ilay teny anglisy atao lalam-piofanana fotsiny, lalana hidirina amin'ny lalam-piofanana hafa.
ka inona zany le tianao atao, mila fantarinao zany io. De rehefa fantatrao zany io dia zay no moramora kokoa amin'ny tadiavana ny lahy amin'ny fatsim-pianarana. Tamin'ilay fantena nylazaiko, fantena voalohany napetrako a, napetraka reo zany efa nyvaliko, dia misy roa zany a be dehibe azontsika tadiavana fatsim-pianarana, zay azonareo jerena any aminay a Facebook page Asoan'ny Madagasikara sy ilay Zarahay Mahasoa ilay izy a. Mbola tsy nalefako any amin'ny Facebook page ny Azet Radio Television ilay izy ireo fa dia lako tsy ny be dehibe noho ny fahatereny fotoana, fa mbola ho amboariko zay ihany dia ho alefako any amin'zareo. Mbola ho alefako any ilay izy zany, tsy maintsy atao amin'ity herinandro ity fa dia ialana tsiny ireo tompoko, tena ialana tsiny mihitsy ilay izy. Fa zao le fanontaniana eto zany dia alohany ahafahana manampy an'ilay mpianatra zany, dia mila fantatrao tsara ny tianao atao, inona zany le zavatra tianao ianarana, dia fampianarana lalam-piofanana inona le izy a. Dia eo zany no ahitantsika ny fomba ahitana an'ilay fatsim-pianarana sy izay toerana mety ahitana azy. Fa raha ny Kanada ny tianao ianarana dia afaka miteny aloha fa dia misy tokoa any, ary misy ilay antsoina hoe graduate assistantship zay fatsim-pianarana ho an'ny rehetrarehetra io a zay tianao maîtrise na doctorat, ary azo angatahana tsara. Manaraka indray a avy amin'ilay olona antsoina NA miarahaba tompoko, za dia anisan'ilay nanatrika ilay conférence momba ilay orientation professionnelle selon le type de personnalité natao docteur Jean-Luc tamin'ilay pavé tamin'ny fahafolonvolana jolay teo, tamin'ilay hetsika hiratra zany. Komingavy azafady indrindra, ny mba andefasana aty aminay ilay fichier word na powerpoint na pdf mikasika an'ilay orientation professionnelle selon le type de personnalité, fa tsy arakay matsy nandray an-tsoratra an'ilay fampianarana tamin'ny fotoana iny, satria somary aingana ny fanazavana an'ilay sokajin'olona enina ohatra hoe realiste sy ny sisa, kanefa tena mba ilaina ilay izy a ahafahana makafo fanapahan-kevitra marina ny fiainana. Zao ary a io a efa napetraka amin'ny Facebook page Asa ho an'i Madagasikara na koa amin'ny Facebook group Zarahay Mahasoa, fa mbola tsy nalefako amin'ny Facebook page ny Azet Radio Television zay tsy maintsy ho ataoko zany, ka azonao alaina amin'ireo Facebook page ireo ihany ilay izy. Azoko atao ihany koa mandefa imailakazy any aminao a na izay mangataka an'ilay izy any, fa miandro fotoana satria be dehibe ny zavatra irena, ka miala tsiny indrindra tsy vita avy hatrany. Ilay olo io zany nanatrika an'ilay fanofanana, satria isika rehetra zany dia manana tafiditra anatina sokajy enina amin'ny resaka toetrantsika zany, dia araka ny toetrantsika iny ny tokony asa sy lalam-piofanana tokony ataontsika. Ka io tahirikevitra io zany efa navoakako, efa hita amin'ilay Facebook page Asa ho an'i Madagasikara sy ilay Facebook page groupe Zarahay Mahasoa ilay izy a, dia ao nareo mahakazy, na raha mila moanareo tianareo alefa email dia alefa sy email aty amiko ny anaranareo sy ny sisa, dia jerentsika zay fomba andefasana azy. Fantaina manaraka indray avy amin'ny RR, mba afaka manontany an'ilay momba ny zona bourse ve fa za tsy naharaka tamin'ilay formation farany teo. Ilay izy zany afaka manontany taolo ny rehetrarehetra fa inona le fanontanianao azafady a, dia afaka manoro hevitra rehefa mazava tsara ny zavatra tianao anontaniana. Rehefa mandefa fa mametraka fantaina zany tonga dia ataovy mazava tsara ilay izy amin'izay antsika tsy sahirana. Fantaina avy amin'ny olona antsoina hoe BR, salama tompoko, za dia mpiasam-panjakana tianos BR ville, ary naheno fandaharana nataonao tao amin'ny radio MBS tany Antananarivo, ka maniry ny fampiserasera mba hahafana manampy sy manosika ireo ankizy vavaka baka amin'ny fanarana ambaratonga ambony misaotra tompoko. Valiny a, tena mahafinaritra zany a. Dia zao inona ary ny tiana hoe fampiserasera-ntsika, dia omeo hevitra ahitana izay tokony atao. Fa mandra-piandry an'izay a dia afaka mijery a ny afaka manaraka ny fanazavana atao amin'ny radio a Azet Radio Television ianao a, dia afaka ihany koa mijery andreo a filazana momba ny fatsim-pianarana amin'ny Facebook page Asa ho an'i Madagasikara sy ny Facebook page Zarahay Mahasoa na koa ny Facebook page Azet Radio Television, ao no ahitanao amin'ny fanazavana. Fantany manaraka avy amin'ilay olona antsoina hoe HR, salama tompoko, ono azafady, rehefa manontany le bourse moa dia tonga dia manao le taratasy hoe antony nahatonga za manontany sy mangataka sa manontany fotsiny amin'izao. Tsara be le fanontaniana tahaka amin'ny fantaina rehetrarehetra, ny valiny dia zao. Ny zavatra resana amin'ilay mailaka voalohany zany a, ny zavatra resana amin'ilay mailaka voalohany zany a dia ny fampahafantarana ny tenanao.
zany hoe diso zany nataonao sa dia mpianatra avy any Madagasikara dia anatra manokana momba ny lasao zany lalam-piofanana, dia namaky ny mombamombanao sy ny fikaroana nataonao ka maniry ny mpianatra ao satria mitovitovy amin'io a manavanana anao io ny zavatra tiako ianarana. Dia inona zany tokony ataoko mba hahatonga ao mpianatra ao? Io zany alohanao lefa voalohany, alohany anaovanao an'io email io nefa zany dia zao tsy maintsy tadiavinao aloha mombamomba ny mpampianatra, dia jerenao hoe mifanaraka amin'ilay zavatra tianao ianarana nataon'ilay mpampianatra, dia vakinao a latsoratra ny soratany na mombamomba azy, izay ianao zany vao manoratra aminy. Ty taridalina ity dia hitanareo amin'ny Facebook page Asaon'ny Madagasikara na Facebook groupe Sarahay Mahasoa na koa Facebook page ny Zed Radio Television a, satria mety tsy voarainareo noty any ilay zavatra soratana teo, fa ny tianambara zany ny hoe ilay manoratra voalohany dia fampahafantarana ny tenanao a, dia milaza ianao fa te hianatra ary milaza ianao fa namaky sy ny mombamomban'ilay mpampianatra dia mba te ho mpianatra. Efa valiny zany io a dia manontany indray ny fomba fahazoana vatsim-pianarana ianao, dia lazao azy fa niezaka hatrany ianao tamin'ny fianarana sy ny fiantoana ny fianaranao, dia araka ny fantatra nefa dia tsy mora ny mandrato fianarana ambony any ivelany, ka manontany aho a raha misy vatsim-pianarana ao aminareo a ary ahoana ny fomba azahoana azy. Io zany tsika zany tsy miteny ah satria izay tsy manambola na izay mahantra, dia mba homeo vatsim-pianarana tsy izay ka, famendrena no azoana vatsim-pianarana fa tsy fahantrana na tsy fananam-bola na hoe mampalahelo be ilay mpianatra. Fa ny tiana songadina zany dia zao: maniry ny anatra ako, mendrika ny azo vatsim-pianarana ako, fa lafo ilay fianarana, dia inona ny tokony ataoko mba azahoako vatsim-pianarana? Izay zany taratasy faharoa na fahatelo alefa, dia rehefa mamaly indray izy a dia arak'izay toromarika omeny io zany ny fomba hamalianao azy a, na anaovanao an'ilay fangatahana, na tokony miroso ianao a na tsy miroso, satria raha tsisy vatsim-pianarana ao aminy a dia tsy afaka ny roso zany a ianao. Fantahina manaraka indray dia zao, avy amin'ny RH miarahaba tompoko, izaho maniry hianatra any Fransa fa efa lehibe taona ihany, fa tena laiko amin'ny asako ny fianarana, ahoana ka anao fantsika miara-miasa? Misaotra. Miverina hatrany aho zany a be dia be mameraka fantahina tahaka an'izany, zao ny valiny, lazao aloha inona ilay zavatra tianao hianarana any Frantsa io, lalam-piofanana inona, inona koa zany ny diplôma tianao ho azo, lisansa ve sa maîtrisa, doktora ve sa sertifikat? Mila lazainao zay vao fantatra hoe ahoana no ahafahana manampy anao. Fa mandra-piandran'izay a dia miverena jereo ilay Facebook page ao amin'ny Asaon'ny Madagasikara fandarana fahatelo a mivoaka androany a, sy ilay na koa any amin'ny Facebook groupe Zaray Mahasoa, efa misy karazana roa ihany azonao hijerena, azonao hijerena zany a ny karazana borsa misy, misy karazany fito zany izy ireo a, dia jereo ao an'ilay karazana borsa misy a, sao dia mahasoa anao a, dia mety efa voavaly ilay fanontanianao. Fanontaniana farany ovaliako a amin'ny fandarana androany dia avy amin'ilay olona antsoina hoe TA, manaja anao docteur Jean-Luc? Azafady, manaja anao docteur Jean-Luc? Izaho dia Lina amin'ny fitadiavana vatsim-pianarana natolotrareo tamin'ny Azet Radio. Nantany an'i Monsieur Fidel Razanapierre aho a fa tsy afaka namonjy an'ilay conférence, dia ny Université de Michigan natorny ahy a nefa nijery tao amin'ilay meilleure bourse d'étude aho a ka tsy nahita, sao dia mba afaka amin'ny doctera lien izaho azafady a, misaotra betsaka tompoko. Marina mihitsy, misaotra ny rahalahy Fidel nanomeanao an'ilay Université de Michigan, marina izay. Fa izao mba hanampiana anao zany dia zao, inona aloha le roa ilainao? Raha roa ankapobeny ilainao a dia jereo a ilay valin'ny fantahina voalohany a nomeko tamin'ny fandarana androany, tsy maintsy jerenareo any amin'ny Facebook le izy, Facebook page Asaon'ny Madagasikara na Facebook groupe Sarahay Mahasoa na ny Facebook ny Azet Radio Television, izay mbola ho alefany amindrareo a fa mbola tsy nalefako tany amindrareo ny fandarana telo nataoko voalohany. Dia any a misy adresy ao, misy adresy na roa be dia be ahafahana mitady vatsim-pianarana misy karazany fito amin'ny teny frantsay izy ireo, na azonao atao koa manome fanazavana bebe kokoa ho ahy a ny amin'ilay fianarana tianao atao a na ny toerana tianao ianarana, dia miainga amin'izay no ahafahantsika manampy anao a ahafantarana hoe aiza ny lalana mety aleha. Izay zany ny fandarantsika androany a, androany fandarana fahatelo a
mitondra ny lohateny napetraka hoe famaliana fanontaniana. Mbola be dia be ny fanontaniana tsy voavaly amin'ny fahajan'ny olo isika androany, ialana tsy ny be dia be efa maray sasany maraina aty Etazonia amin'izao fotoana izao a. Dia tsy maintsy andeha tory aloha fa dia raha piso indray manao a manamboatra misimisy kokoa ho postentsika apetrantsika amin'ny Facebook page a ireo valim-panontaninareo a sy ilay roa be dia be ny lazaiko teo a, ahitanareo anovozanareo fahalalana ny amin'izay vatsim-pianarana tianareo a ho azo. Misaotra antsika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Mankasitraka hatrany ny AZ Radio Television amin'ny fanamorana sy ny fandrorona ity fandarana ity maimaimpona. Misaotra ny teknisianina amin'ny fampitana ny feo any amintsika rehetra. Mankasitraka tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy, Rampitso indray a mirarosoa antsika rehetra.